Naneho ny heviny mahakasikan'ny mety hisian'ny fitsapan-kevi-bahoaka sy ny fanovana lalam-panorenana ny masoivoho ny Amerikanina miasa eto Madagasikara Andriamatoa Robert Yamate raha nanontanian'ny mpanao gazety moa ny tenany dia namaly ireo fanontaniana maromaro toy ny hoe Ilaina ve ny hirosoana amin'izany mety hisy fiantraikany amin'ny fifidianana ihany koa ve ny firosoana ao anatin'izay fanovana lalam-panorenana izay toy izao ny fanadihadiana. My understanding of the reform. Raha fahitako anazy aloha efa misy tokoa ny fandiniana zay fanovana na fanavazana ny lalam-panorenana zay ary raha ny terako manokana dia hitako hoe rehefa hita hoe ilaina zay raha manaiky dia atao ny fitsapan-kevi-bahoaka raha ohatra ka hita fa tena misy zavatra mila ovana anatin'izay lalam-panorenana zay. Ny mampanahy kely fotsiny dia le fotoana anatotosana le izy satria fantatsika fa efa tokony hisy ny fifidianana amin'ny ataonao avy amin'ny folo sy roa arivo dia raha hoasina zany le fanovana na fanavazana lalam-panorenana oviana no atao le izy ina mety fiantraikan'izay amin'ny fanatotosana fifidianana ny tokony atao amin'ny herintaona. Ndan'izay koa misy ny fampihavanam-pirenena zay efa atao hoe manomboka zay amin'izao zany tariny fiainanana natao maly. Eo ihany koa ny fanisam-bahoaka izay kasainy ao atao zany rehetrarehetra zany samy ho atao amin'ny taona 20 sy 20 daholo dia zay mahatonga anahy te hametraka hoe ny fifidianana angambany tsy azo atao ambany zavatra aloha satria io ny tena zava-dehibe misongadina aloha izao. Fifidianana tamin'ny taona 30 sy 20 manko azo atao hoe somary niainga tamin'ny fanireny ny fianakaviam-be raha isa-pirenena ihany fa ity amin'ny taona 20 sy 20 dia tena hoe Madagasikara manokana no hikarakara anazy ho an'ny vahoaka malagasy ho an'ny firenena malagasy izy hitako hoe zay tena zava-dehibe tokony hatrena sy hanomana azy tsara ny teny izao.